Hafaliana ny an'ireo mponina sy ny mpivarotra teny Andranonahoatra Itaosy io maraina io, raha nahita ny filoha Marc Ravalomanana tonga niantsena sy nitafa tamin'izy ireo. Nanakoako ny antso nataon'ireo mponina teny an-toerana. Sahirana izahay vahoaka madinika, hoy ny sasany. Tsy mijery anay mihitsy ny mpitondra, hoy ny hafa. Ireo no ambetiten'ireo vahoaka izay nifanao tsy omby aloha hiresaka tamin'ny filoha Marc Ravalomanana. Salama tsara! Tsara zany rehefa salama ka! Zay ny irintsika amin'ny amin'ny tenin'Andriamanitra. Mahafinaritra! Ahay miandry retour ny daty zay, zay aty. Ia. Faly be zay tonga daty, zay rehetra rehetra, tiako izy rehetra. Faly e. Ia. Tsy maintsy fafana miandry an'i Dada e! Ie! Avia videna aloha izany mandalo eto aminay. Tsy misy misaotra Dada! Misaotra anao manana tonga soa aty aminay! Ianao mihitsy no nandrasa anay! Misaotra anao! Ny entanay mihitsy no nopotehan'ny polisy tety! Tena misaotra anao izay Dada! Mankasitraka! Ianao mihitsy no nandrasanay fa dia isaoranay. Tena isaoranay, tena misaotra anao, tena misaotra. Zao ya dia fiainana zao. Zany ka mivarotra fa mandeha le. Eh, oka re. Oka re. Tsy tantara betsaka. Sakoroka be zay tamin'ny sabotsy. Satria nisy baiko nidina avy any. Ie, nisy baiko nidina avy any. Dia milaza ny olona tery hoe hidina aty hono ianao dia tonga ny sakoroka. Ie. Zay ny filazan'ity olona tery mpivarotra teny ambony tery. Hoe hidina aty hono ianao dia ho avy ny sakoroka dia sakoroka be mihitsy kely tamin'ny sabotsy. Ie tompoko. Manao ahoana dada? Eh! Ety aminay tonga soa ty aty Itaosy rangah! Tonga soa! Eh, betsaka betsaka. Eh! Io zao zao fijaliana aty Itaosy aty a! Zao nareo a? Ah! Avy aty Itaosy a? Zay aty Itaosy. Tena ao a! Jaly mihitsy e! Eh! Mpitondra tsy miraharaha vahoaka no misy eto, hoy hatrany ireto vahoaka ireto. Nitantara ny nanjo azy ireo tamin'ny filoha Marc Ravalomanana, manoloana ny zava-nitranga ny sabotsy lasa teo. Nambaran'ireto mpivarotra ireto fa matoa misy ireny tranga ireny dia misy ny baiko azon'izy ireo fa tsy tongatonga ho azy ireny fihetsika ireny. Jerena amizay dada fa nijaly zay a. Tamin'ny sabotsy zay a, nahoriny daholo ny entanay efa vita lamina tsara. Dia zay efa zay hono te hifidy an'io président io dia hoe baiko hozy izy a. Dia dia ahorony ny entanareo dia nahorinay ny entanay zay tsy mahalafo vola mijaly zay fa vonjeo. Ie. Jerena e, jerena e. Zay fa tonga aty aho hijery anareo aty aho zao. Dia mihaino. Mihaino aho. Mahita vahaolana amin'io aho. Mahantra mihitsy ny vahoaka. Ah, mila anao hiverina mihitsy ny ay. Mila anao hiverina efa mahantra ny vahoaka. Marary ara tsy mahatsabo tena mihitsy. Tena mahantra mihitsy. Tonga aty aloha mijery. Zavatra manjo anareo. Tena mafy mihitsy mahazo anay. Zany teninao zany hoe tsy mahatsabo tena zany. Tsy mahatsabo tena e. Vola tsy misy. Tena malahelo mihitsy ah. Inona tokony azo atao fa manana faharetana. Vola mihitsy mivarotra tsy mahalafo tsy manam-bola ny olona. Matoa misy ny olona manatanteraka dia misy no mibaiko izany. Fa tsy misy an'izany mafy dia manatanteraka izany raha tsy misy mibaiko. Dia mazava tsara izany izao afa tsindry azo lela ny iainan'ny vahoaka malagasy. Mijaly izay Andriamatoa Marc Ravalomanana fa miantso anao izay vahoaka majinika fa tena mafy ary tena mikikiaka mafy mihitsy fa na no arotsaka ary efa manahirana nefa entana kely amidy eo ambony latabatra ohatr'izao mbola ampirisihana mpitandro ny filaminana hanaparitaka ny entana ihany fa dia mangataka aminao izay mba jereo mba jereo izay fantatra hoe efa mijery anay ianao a mankasitraka anao izay fa dia efa henonao izay fitarainana vahoaka ety Ataosy indrindra fa izay mpivarotra amoron-dalana kely tony. Tonga eto aho hijery anareo aloha zavatra nitranga dia mihaino tsara aho. Satria araka ny fahalalako hoe tonga taty fa tsisy nanao baiko aho fa hoe nisy resaka nandeha fotsiny dia hay tena nisy zany. Tena nisy le izy e. Ianao anie mbola rahonany ray hoe asoriny daholo ray ho mpivarotra amoron-dalana nefa ianay ve hangalatra sa inona no ataonay? Tsena nefa tsena hivarotana ho anay ara tsy misy. Dia izany indray izao ny fandrahonana azonay, convoquer-na hono izay, izany zavatra henonay daholo Esorina hono izany. mpivarotra amoron-dalana nefa izay tsy manana asa dia tsy maintsy mivarotra. Tazana tanteraka ny fitiavan'ny vahoaka ny filoha Marc Ravalomanana nandritra ity fotoana ity. Kopakopa-tanana no nameno ny arabe rehefa mandalo ny filoha Marc Ravalomanana. Nisy mihitsy aza no nahavita nanao takelaka nilaza hoe vonjeo izahay dada. Nohamafisin'ny filoha Marc Ravalomanana hatrany moa fa manana vahaolana amin'izao zava-misy izao ny tenany ary ny mba hitsinjovana lavitra no anton'izao fidinana ifotony ataony izao.